olona manana fahasembanana tsy latsaky ny 20 eto vakinakaratra no azo fiofanana arakasa amin'ny alalan'ny tetika samihary amin'ity taona 7/18 ity. Nampahafantarin'ireo olona manana fahasembanana tetsy amin'ny fiobian'ny spam mandroany izany fampiofanana izany. Tanjona moa zany a, dia ny ahafahan'ireo olona manana fahasembanana zany manatrika fiofanana arakasa mba azony miditra amin'ny sehatry ny asa. Zay zany mba ahafahany a miditra amin'ny sehatry ny asa mba hahatonga azy mahavelo tena sy mahavelo amin'ny fianakaviany a tahaka ny olona rehetra. Lalam-piofanana maro samihafa no misokatra ho azy ireo amin'izany, iarahany tetika samihary miasa amin'ireo toeram-panofanana arakasa samihafa eto Vakinakaratra sy avy any Antananarivo. Ho an'ny faritra Vakinakaratra manokana dia misy centre anaky 5 zany arahanay miasa, dia anisan'izany a misy FTIC misy ao anatin'izany a, dia misy ny resaka fampianarana coiffure, informatique, patisserie a, misy ny créafort a, mampianatra anglais a, français a, misy ny focrifa a, mampianatra zaitra ihany koa, dia misy ihany koa resaka mécanique auto, dia ao ihany koa ny any tombontsoa zany resaka fiompiana sy ny fambolena, dia misy koa ny centre de formation professionnelle Antsirabe izay toeram-panofanana ny fanjakana izy io fa miara-miasa mitetika samihary ihany koa, dia resaka zaitra ihany koa, misy resaka informatika ihany koa, dia eo ihany koa ny CNFPSH izay avy any Antananarivo moa zany fampianatra an'ireo olona izay efa mahazoazo taona zany ka tsy hiditra any anatin'ny toeram-panofanana intsony izy a, dia ho avy aty zany a ny mpampiofana avy any a mampianatra resaka momba ny fiompiana tantely a sy ny fiompiana omivavy berlin. Miankina amin'ny faripahalalan'ny tsirairay amin'izy ireo moa no fahafahany manaraka ireo lalam-piofanana ireo, aorian'ny fiofanana kosa dia isy ny fanaraha-maso tanterahan'ny fanilo CBR Vakinakaratra. Izay mihitsy ny tena izy niaraka tamin'ny tetika samihary moa sy ny tetika tafany CBR, dia naka olona anankitelo mihitsy izany izay hanaraha-maso an'izay hoe rehefa vita ny fiofanana dia hitika amin'ny asa mihitsy izy, dia misy an'izay olona anankitelo izay accompagnateur moa filazany azy, ireo zany tena naramaso an'le olona vita fiofanana, dia nyrarina dia hoe tokony anana asa daholy izay navita an'izay fiofanana izay. Raha ny voaisa moa amin'izao fotoana izao dia manodidina ny 700 ireo olona manana fahasembanana eto Antsirabe voalohany sy amin'ireo kominina folo hafa eto Vakinakaratra hiasany ny fanilo CBR.